Ho aminareo anie ry havana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ilay Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompon'ny finoantsika. Amen. Ny voninahitr'Andriamanitra. Ny voninahitr'Andriamanitra. Izany no asongadin'ny mofonainantsika anio amin'ny Salamo fahavalo, andininy voalohany hatramin'ny andininy fahasivy. Vakintsika amin'ny anaran'ny Tompo. Jehovah Tomponay ô, endre ny voninahitry ny anaranao amin'ny tany rehetra. Nataonao eny amin'ny lanitra ny voninahitrao. Avy amin'ny vavan'ny ankizy madinika sy ny minono no nanorenanao hery, noho ny mpandrafy anao, mba hampanginanao ny fahavalo sy izay ta hamaly ratsy. Raha jereko ny lanitrao izay asan'ny ratsan-tananao, sy ny volana aman-kintana izay noforoninao, inona moa ny olona no ahatsiarovanao azy? Ary ny zanak'olombelona no amangianao azy? Fa efa nataonao ambany kely no Andriamanitra izy, ary efa nosatrohanao voninahitra sy fiandrianana. Efa nampanjakainao amin'ny asan'ny tananao izy. Ny zavatra rehetra dia efa nataonao eo ambanin'ny tongony, dia ny ondry aman'osy sy ny omby rehetra ary ny bibidia koa, mbamin'ny voromanidina sy ny hazandrano any an-dranomasina izay mandeha amin'ny lalan-dranomasina. Jehovah Tomponay ô, endre ny voninahitry ny anaranao amin'ny tany rehetra. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. Ny voninahitr'Andriamanitra. Izany ry havana malala no asongadin'ity hira nataon'i Davida miaraka tamin'ny miaramilan'i Gata ity izay voamarika hoe Ala Gitit. Ny ao amin'ny Salamo iray manontolo dia hira telo, toko anankitelo no ahitantsika taratra ity Salamo nataon'i Davida niaraka tamin'ny miaramilan'i Gata ity. Izy ireo dia samy maneho fiderana sy fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra avokoa. Fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra amin'ny fomba tony, amin'ny fomba mirindra ary tena feno fanetren-tena. Hita eto fa hatramin'ny antsipiriany kely indrindra amin'ny voary aza dia samy maneho izany voninahitr'Andriamanitra izany avokoa. Tsy tadiavina amin'ny hery na amin'ny force ny voninahitr'Andriamanitra fa aseho hatramin'ny madinika indrindra aza. Eto amin'ity mofonaina ity dia ampitaina eto ny voninahitry ny zavaboary izay voaforon'Andriamanitra, andaniny, ny voninahitry ny zanak'olombelona, ankilany, ary ny voninahitr'Andriamanitra. Ny zavaboary izay samy voatanisa eto avokoa, ny volana, ny kintana, ny masoandro. Voatanisa eto ihany koa ny amin'ireo zavamananaina tahaka ny ondry aman'osy, ny omby, ny bibidia, ny voromanidina, ny any an-dranomasina ihany koa aza. Ireny rehetra ireny dia hitantsika ny fahatsarany. Raha mitodika isika mijery ny tontolo manodidina antsika, tontolo feno fahatsarana, tontolo maneho ny ny voarin'Andriamanitra, ny fahatsaran'ny voary. Endrey izany feom-boronkely mikalokalo mihirahira anaty ny ala maitso mavana samihafa. Nefa ambaran'i Davida fa na tsara tahaka ny inona ary izany, dia mbola ambony lavitra noho izany ny voninahitry ny olombelona. Ny olombelona no voary ambony indrindra, ilay manana ny voninahitra ambony noho ny voary rehetra, efa nomena fahefana hanjaka amin'ny voary rehetra. Ny filazan'i Davida azy aza moa eto dia hoe natao ambany kely noho Andriamanitra izy. Any amin'ny fandikana teny sasany dia hoe natao ambany kely noho ny anjely aza ny zanak'olombelona, mihoatra noho ny voary hafa rehetra. Saingy izao ry havako malala, Ny voninahitr'Andriamanitra kosa dia mbola lehibe lavitra noho izany fahatsarana sy voninahitra ananan'ny olombelona sy ananan'ny voary rehetra izany. Ny voninahitr'Andriamanitra dia mipaka amin'ny tany sy ny lanitra. Ny voninahitr'Andriamanitra dia hita ombeny ombeny n'aiza n'aiza, eny eo anatrehan'izao tontolo izao. Miondrika eo anatrehan'io voninahitr'Andriamanitra io avokoa ny voary rehetra, ny olombelona rehetra, ny zava-manan'aina rehetra, ny volana aman-kintana, ny masoandro, ny tany sy ny lanitra, ny zava-manan'aina, ny manidina, ny any an-dranomasina, dia samy mihira ny voninahitr'Andriamanitra. Tsy azo ampitahaina amin'ny voninahitra mety ananan'ny tany na ny voninahitra mety ananan'ny olombelona io voninahitr'Andriamanitra io. Ary io no mendrika ankalazaina. Io no mahatonga antsika protestanta miteny mandrakariva manao hoe ho an'Andriamanitra irery ihany anie ny voninahitra na ilay hoe Soli Deo Gloria. Andriamanitra ny faratapony amin'ny voninahitra. Izy no mendrika ho asandratra amin'izao fankalazana ny Krismasy izao, fankalazana ataon'ny tany sy ny lanitra izao, dia ny fankalazana an'Andriamanitra no tokony asandratsika ho ambony. Tsy ny fankalazana ny fety, tsy ny fankalazana ny tsena, tsy ny fankalazana ny zavatra hita maso na ny daty na ny fotoana na ny andro fa ny fankalazana an'Andriamanitra ilay Tompon'ny voary rehetra. Miondrika eo anatrehan'io Andriamanitra io avokoa raha ny hitantsika eto ny ambany lanitra rehetra. Io no mampangina ny fahavalo sy ny mpamaly ratsy rehetra. Io no ankalazain'ny olona rehetra, eny hatramin'ny zaza madinika sy ny minono aza. Koa aoka Tsy ho ambaka an'izany isika. Tsy ho ambaka ny fanomezam-boninahitry ny ataon'ny voary rehetra ny ataontsika. Tsy ho ambaka ny fanomezam-boninahitra ataon'ny ankizy sy ny zaza minono ny fanomezam-boninahitra ataontsika. Ry havako malala an! Tsy fetin'ny ankizy fotsiny araka izany ny fety krismasy fa fetin'izay rehetra mahatsiaro sy mahatakatra izany voninahitr'Andriamanitra izany. Koa asandrato, omeo voninahitra Izy ho fiderana ny anarantsika, ny anarany masina. Dia ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika. Lehibe sy mahatahotra Tompo ô ny voninahitrao, mipaka amin'ny lanitra sy ny tany, izao rehetra izao sy ny mponina eo aminy, tsy takatry ny sainay. Ary ankehitriny, manandratra Anao izahay satria be voninahitra Ianao. Vavaka manokana izay Tompo ho an'ireo namanay, ireo izay mitaraina, ireo izay mijaly, indrindra ireo izay very asa, ireo izay mitady asa, ireo izay mitady fiofanana etsy sy aroa, ireo izay maniry indrindra ny hanana stabilité, fitoniana eo amin'ny fiainany, Ianao Jesoa hamangy azy ireny, hanonona ny anaranao, hametraka ny anaranao amin'izy ireny ary hahatanteraka ny lalana. efa nosoritinao azy. Dia amin'ny anaranao Jesoa Kristy mahavonjy anaovanay izany vavaka izany. Amen.